Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia ankampalinina indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro any alakamisy, zoma sy ny sabotsy ho avy izao. Ao anatin'ny 3 andro manaraka dia ny hitoetra tsikelikely hitoetra tsikelikely ny tsokan'ny alizay amin'ny ankapobeny ao aorianan'ny fandalovan'ity rindrin-drahona ity izay manaraka ny morontsiraka asanan'ny nosy iny, izany hoe hisy fidinana somary misongadina izany ny maripana ambony amin'ny tia faritra afovoan-tany sy atsimo atsinanan'ny nosy ary any atsimon'ny nosy any amin'izay 3 andro manaraka izay. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro. Andro rahampitso maraina izany izao dia mandrahona manjombonjombona hatrany aloha ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo, mety hisy herika ny vao maraina. Raha ny herika ihany koa izany na orana manify ho an'ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy Vakinakaratra sy Amoron'i-Mania ka hatraty Ihorombe aty. Misy orana aty amin'ny Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ka hatrany Taolagnaro iny. Mandrahona Alaotra Mangoro, faritra Atsinanana ka hatraty amin'ny Ambatosoa sy Analanjirofo. Mandrahona mety tandrifindrahona kely ny vao maraina aty amin'ny morontsiraky ny Soalala sy morontsiraky ny Melaky aty. Ny ankoatr'izay dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mitohy ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanana sy afovoany atsinanana, morontsiraky ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, miakatra aty amin'ny Analanjirofo aty. Misy orana ihany koa ny tapany atsimon'ny Alaotra Mangoro, mandrahona, manjombonjombona, mety arahana erikerika aty amin'ny ilany atsinanana iny, Analamanga, Haute Matsiatra, Vakinakaratra manontolo iny sy Mania. Misy tandrifindrahona miserana aty amin'ny atitaniny Bongolava sy Melaky Miandrivazo. Aty amin'ny farany andrefan'ny faritra Betsiboka aty. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tombatombana ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Somary misongadina ny fidinana, torak'izany koa morontsiraka atsinanana, indrindra fa aty amin'ny atsimo atsinanana, 20 ka hatramin'ny 24, 29 any Tamatave any. Morontsiraka andrefana kosa dia 29 ka hatramin'ny 36 degré celsius ny mafana indrindra. Raha manerana ny Nosy dia any Morondava sy Maevatanàna no mafana indrindra, 36 degré celsius ary 35 any Antsohihy any. Ho an'ny zoma kosa indray dia mbola manjombonjombona hatrany amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany aty. Mandrahona ny andro, mety arahana erikerika na orana manify izany ho an'ny aty amin'iny Analamanga sy Vakinakaratra i Alaotra Mangoro iny. Manorana aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana, izany hoe Antalaha sy Ambatosoa sy Analanjirofo ny faritra atsinanana ary Alaotra Mangoro. Misy tandrifindrahona hatrany aloha ny atitan'ny Melaky, Mahazo Miandry Vazo Bongolava aty amin'ny ilany andrefan'ny Itasy sy Vakinakaratra. Ny ankoatr'izay, mandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina ho an'ny zoma dia manodididina ny 18 ka hatramin'ny 11, 21 degré celsius ny mafana indrindra. Mbola ao izany manjombonjombona ny andro, 19 ka hatramin'ny 24 morontsiraka atsinanana vokatry ny orana. Aty amin'ny morontsiraka andrefana kosa dia 28 ka hatramin'ny 33 degré celsius. Mahajanga kosa mafana indrindra ho an'ny zoma, 36 degré celsius. Amaranantsika ny toetry ny andro ho an'ny sabotsy kosa indray dia ahitana orana aty amin'ny morontsiraky ny Antalaha sy Ambatosoa sy Analanjirofo mahazo ny faritra atsinanana. Misy tandrifindrahona hatrany raha ny tombantombana ny atitan'ny Bongolava sy Miandrivazo iny ary ny farany atsinanan'ny faritra Melaky mandrahondrahona ny ilana sahany afovoan-tany any. Ankoatr'izay kosa dia masoandro mibaliaka no mibahan-toerana. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny sabotsy dia manodidina ny 28, 18 ka hatramin'ny 23 ny mafana indrindra. Efa manomboka miakatra tsikelikely indray ny maripana. Morontsiraka atsinanana aloha dia mbola 21 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Morontsiraka andrefana manodidina ny 31 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Mahajanga ny mafana indrindra, 35 degré celsius. Mankasitraka anao hanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.